Izany mozika izany no ahafantaranareo vao tonga fa manam-bahiny izahay eto. Izay no mahatonga anay hanontany hoe zovy ireto vahininay mieritreritra ny tsy hatokonana, mieritreritra ny hombaravara, vahiny avy lavitra hanaja ve sa vahiny avy lavitra manam-baovao holazaina miantra eto Mpila manantena valiny manandrify izany izahay tompoko. Misaotra indrindra tamin'ny teny soa mirindra. Izay moa tsy lava resaka loatra fa tonga dia jenjina ka dia misaotra amin'izany antsafa mahafinaritra ataonareo izany. Eny tompoko, raha dinika ka ilana setriny raha hitafa ka misavisa, tsy hanongotra tsiry maniry izahay fa ny zanaky ny akondro voavoatra, irak'ilay niantso ka hampita mba hatsangy. Saingy tsy hanao sahala amin'ny akoho izay ka sodokin'ny atao am-pandrosoana dia tsy ampy eny am-pitoeran'entana fa tsy ny dimy rotorotony ny hatongavana malaky, ny havizanana mianjady ny harerahana mitaky fa aleonay mandia antsipiriany sahala amin'ny didy savony. Araka izany ary dia ny lalana mahitsy no mora iraisana, ny haja ifalolorana mora ikambanana ka mamaly ny fanontanianareo izay tompoko a, fa tsy sady tsy havana izay no tsy fahavalo. Tsy fahavalonareo izay satria andosiranareo izay raha fahavalonareo, tsy havanareo ihany koa izay satria tsy misy havana manambady havana, fa izahay tompoko maniry mba ho havanareo ka mba hahafantaranareo izany fa ny tena hanaja sy hanome voninahitra anareo no tonga ankehitriny dia indro ary tompoko izahay manolotra am-panajana ny antsoina hoe ny hasin'ny vohitra sy ny tanàna. Manolotra ihany koa izahay ny antsoina hoe ny voa vavahady satria efa misokatra ny vavahady ankehitriny dia vavahady andraisanareo anay izany. Ary manolotra ny fahatelo izahay ny antsoina hoe ny ala fadin'ny tany. Ka dia atolotra am-panajana re, atolotra am-pitiavana, ka dia mangataka ny hampandrosoana ka milaza izay manao hoe aodaoda ery tany hafarana sy ho tsioka ny anay Railovy, miramirana feno hatsarana nefa fantatrareo ihany ny atao zovy. Ka ataovy re izay mety, ndrina ianao dadatoa raha mety fa ny andro izao no fety, andao hikabary vetivety ao anatintsika manohy azy. Mankasitraka indrindra eo anatrehan'izany teny tonga lafatra miaraka amin'ny lafatra saingy ny sira voatavo toa ambalidy ma tsy mamangany feo eto akaiky eto izay randranom-piasaran'ny mpitohitra mpanafan'ny fatana rahateo izy no mpiandraikitra izay rehetra miditra ity tanàna ity. Neny, amin'ny anao miakanjo mavo ianao ny olona vavo manontany anao aho tsy raisiko ny voatavo no mipetraka amin'ny tany fa famavomavoany mavo masaka no mahamasaka anao anako hampandrosoana ve ny vahiny sa mbola ho voasoandrasana? Hay manaiky miatoka miatoka neny dikan'izany manaiky ny hampandrosoana tompoko nefa reto manandrify izay olaka ny anjara tena tsy omen'olona telo kanefa telo izay iray manontany any momba an'izay mankaiza sy mankaiza mankaiza sy makiza makoza sy makeza Reto izay heverina ho vavahady tao anatin'izay rehetra rehetra izay, izay rehetra ihany koa hasin'ny vohitra sy ny tanàna, izany rehetra rehetra izany koa samy ametrahana fanontaniana satria indraindray ny maka ny tsy an'ny tena, indraindray velom-pangalana kanefa tsy mandray ny tsy atolotra ihany koa, tsy maka izay tsy omena dia manontany am-pitiavana izay tompoko manandrify manahoana reto satria omeko an'i Neny izany rehetra izany. Tompokolahy sy tompovavy, trandraka tany mena hono ny volontany nohariana. Mino tsy matoky izay fa tsy toromalala ianareo tsy laza mahafantatra, ankininay amin'ny fahendrena re tompoko a, ny fandaminana sy ny arifenitra rehetra rehetra mahakasika, fa ny fantatray, haja ifanolorana iny, voninahitra ifanomezana, hasina ifampizarana. Ka am-pitiavana re ny anoloranay azy dia aleo ny fandaminana ho anareo. Sitraka tompoko. Fahaiza-mandamina hanina ka no entina miady fa tsy entina miady ny fahaiza-mandamina omeko anao aloha reto dia any an-trano tsika mahita izy. Dadabe Ramoramety, antsika izao ny fety, zareo tsy avela alahelo, valopy fefy anankitelo, nefa tsy adino momba an'izay, farafaharatsiny am azo ankiray. Tehaka leretsy a! Eo am-pandrosoana tompoko de tandrikiriky tambohotra avo tandrely tatao sary efa manina ka ty dia tokony hatoloka an-dalana nefa kosa akangala miditr'ala za-dalana ihany no mitarika andeha tarito ary neny omeo azy le lalana heverina fa hizorany amin'ny lalan'ny fandresena ny amin'ity andro ity.